Tafiditra amin'ny fanatsarana ny fomba fiasan'ny sampan-draharaha misahana ny fananan-tany anisan'ny ezaka tanterahany eny anivon'ny primatiora lefitra misahana ny fanajariana ny tany sy ny fampandrosoana ihany koa moa ny fametrahana ny tribonaly misahana ny fananan-tany antsoina amin'ny hoe TTA eny anivon'ny kômina samihafa eny. Tamin'ny fiandohany ity herinandro ity ohatra dia anjaran'ny kômina tao Ambohidratrimo tao no nahazo izay tribonaly vaovao izay. Nahazo tribunal misahana ny fananan-tany na tribunal terry ambulant TTA vaovao ny ao amin'ny kommune Ambohidratrimo. Ny alatsinainy 24 febroary lasa teo ny tanterahana ny lanonana pitokanana io tribunal io. Tao anatin'ny lahateniny dia nilaza ny praiministra lefitra misahana ny fanajariana ny tany sy ny fampandrosoana Andriamatoa Antsoandrainanarivelo fa tsy mandevitra izy manoloana ny kolikoly. Ary anisan'ny ezaka tanterahan'ny primatiora lefitra ny fanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny sampan-draharaha samihafa momba ny fananan-tany. Ny tale jeneralin'ny sampan-draharaha fananan-tany kosa dia nilaza fa anisan'ny asa izay tanterahana eto amin'ny tribonaly misahana fananan-tany ny fanavaozana ny bokorovitra. Notsipihany ihany koa fa mijanona ny fijerenany momba ny lafiny teknika amin'ny fananan-tany sy ny kadastran'ny tany ny asan'ny TTA ary tsy andraikitra izy ireo ny mitsara momba ny olan'ny fananan-tany fa anjaran'ny fitsarana no miandraikitra izay. Mariana fa ankoatrany eto Ambohidratrimo dia kommuna efatra misy ny tribonaly momba ny fananan-tany na ny TTA amin'izao fotoana izao dia Antananarivo, Fianarantsoa, Antsirabe ary Antsiranana.